Salama daholo a, faly mahita antsika rehetrarehetra dia androany indray misy zavatra tiako zaraina amintsika tena mahafinaritra be raha mbola tsy nahay momba na raiva ianao na flare hatramin'izay dia mino aho fa ankafy anazy ianao androany. Mahakasika ny animation ilay izy dia ny momba ny animation resahantsika farany dia tsy inona fa momba ny loti. Dia loti file no resahantsika teo aloha hoe efa any izay ny GIF, efa any izay ny animated SVG fa loti izao. Za moa efa ela ihany nafantatra ny Rive fa nandefasandry zareo email tao ao. Dia rehefa nandefasandry zareo email dia izao ny zavatra nitenenany aho hoe Rive files are 10 times smaller. 10 fois maivana kokoa, aingana kokoa, dia optimiser tsara ny fampiasan'ny RAM. Dia misy an'ity article ity moa ao anatin'izay. Dia resahany eto ny pipeline avy eo amin'ny Rive editor izay ohatra jerevantsika rehefa avy eo. Rive format dia Rive runtimes izay tena important be par rapport amin'ny loti amin'ny resaka flexibilité zany hoe avy amin'reto application reto makao amin'ny After Effects makao amin'ny body moving zany le mamadika anazy ho fichier JSON izay vao afaka alefa amin'ny librairie loti le izy. Dia eto aloha zany hitantsika hoe raha eto amin'ilay grafika fotsiny dia oui straight forward mahitsy kokoa le pipeline an'ilay Rive fa le pipeline an'ny loti nefany malalaka kokoa, ohatrany hoe betsaka kokoa zany zavatra azontsika atao, betsaka ny personnalisation afaka avy amin'ny Figma tsika no makato amin'ny After Effects dia ohatr'izay. Fa nefany miaraka amin'izay ny tena marina ny mahatonga an'ireto affiché eto dia satria avy ato amin'ny After Effects tsy maintsy miainga avy ato. Sarotra kokoa zany hoe miainga avy amin'ny SVG anankiray dia tonga dia ato amin'ny After Effects fa nefa tsy ohatr'izay ato amin'ny Rive. Fa ato amin'ny Rive zany ianao afaka miainga amin'ireto ihany dia exportenao le izy dia izay ianao vao miditra ato amin'ny Rive editor dia misy flexibilité be dia be koa ao anatiny ao rehefa avy eo. Izay aloha mahakasika an'ilay pipeline. Fa eto izy miteny hoe Rive does all the things loti can do and more. Tena atao hoe oser le teny, daring satria raha ny teny eto zany dia hoe amin'ny alalan'ny Rive zany dia tsy mila loti intsony. Marina ilay satria efa niverifieko aloha ny véracité an'ity phrase ity dia eo amin'ilay interactivité indrindrandrindra satria eo amin'ity interactivité ity dia tena be dia be ny zavatra ataon'ny Rive. Dia jerevantsika amin'ity animation eto ambany eto ity. Ity animation eto ambany eto ity hitantsika ilay izy. Dia jereo par rapport amin'ny alalan'ny zavatra omeny loti antsika. Mahafinaritra be na dia ilay eo fotsiny ary. Fa eto zany tsika eto afaka mandeha amina state karazany be dia be. Dia migérer an'ity koa izay no vao mahatonga antsika hoe Rive editor ampiasaina satria natao an'ilay interactivité ilay izy. After Effects moa hitantsika hoe makany amin'ny vidéo sy ny sisa any fa tsy manana contrôle ohatran'izao. Dia eo amin'ilay intégration koa tena milamina be satria na any anaty jeu vidéo na any anaty application na any anaty site web zany garantir izy hoe même comportement. Dia nefa ihany koa mbola maivana kokoa noho ny loti file dia izy hoe tsy misy andrasany intsony. Fa tiako ny verifiena ihany izy ity. Dia ao anatin'ilay verification namorona an'ity application kely ity dia ao anatin'ity application ity no ny installeko ny runtime an'ny Rive sy ny librairie ny loti player. Dia eto zany dia efa hitantsika hoe raha miaraka amin'ny loti zany dia manana an'ity 87 kilo ity raha zipt no miakatra dia 337 kilo le librairie dia ny an'ny Rive nefa 70 kilo fotsiny. Dia izay aloha zany dia efa tena red flag izay satria raha tsy hoe intense be ny fampiasanao anazy dia aleo kokoa zany mampiasa an'ilay Rive. Dia ny fampiasana anazy moa mampiasa an'ity Rive app ity misy guide ato mahakasika an'izay React Rive installentsika fotsiny Rive Canva dia avy eo tsika tonga eto. Dia avy eo en plus n'izay tsika mbola manana fahafahana amin'ny contrôle an'ilay izy. Raha mampiasa an'ity Rive component ity tsika raha mampiasa an'ilay use Rive dia avy eo tsika afaka micontrôler ny karazana détail ao anatiny. Mahafinaritra ny an'ny loti ohatra ny hover ihany ny anazy. Eto izy miteny hoe targeting specific loti animation. Play pause ihany. Sinon animation data, animation 1 dia animation 2 sinon fichier samihafa mihitsy. Ary ity loti wipe ity aloha sao dia mba maivana kokoa. Atao andramana.
L'outil web. Otra rapida be izy teo. Importe l'outil from l'outil web. Mitovy ihany. Dia hoy izy hoe tsy misy andrasany intsony. Aleo hiverina kely tsika amin'ny résultat n'ity animation ity a. Le izy moa mila amena width fa sy height zany le rive rehefa avy eo. Dia anaontsika hoe arndef. Dia afaka jerevantsika ato ny vokany. Voilà. Io animation io a 60 kg ny lanjan'le fichier rive. Dia 70 a ny lanjan'le canva. Zany hoe izy miaraka an'le runtime zany a maivana kokoa no le fichier lotine ampiasaiko teo. Dia ho anahy moa zany efa tsisy ninona andrasana intsony a. Fa ho antsika rehetra ny safidy par rapport amin'ny zavatra ilaina avoaka hoe miainga amin'ny After Effects ve sa ampiasa ny Rive Editor. Dia le Rive Editor koa tena intéressant be. Afa tsy le vue teo a dia tena hoe editeur feno le izy. Dia tena hoe ngeza le supportn'le izy. Fa fanampin'izay a misy an'ireto contrôle reto. Ato zany ianao afaka mametraka ny joint sy ny sisa sy ny sisa. Fantatro fa misy plugin afaka manao an'izany amin'ny After Effects fa tsy izay le zavatra principal misy amin'ny After Effects. Dia fanampin'izay ihany koa nefa ny fahafahana manana state machine. Tena ngeza loatra. Tena ngeza satria atao anatin'ny application anankiray no efa nampiasa state machine manana contrôle tena lalina ianao. Dia ny fahafahana micontrôler ny animation à partir an'izay vao mety tena ngeza be. Dia manasa antsika explorer sy ampiasa. Izay moa ny défi apetrako izay hoe anjaranao indray izao. Ampiasao le Rive gratuit ny mi-host an'le izy rehefa avy eo sur GitHub. Noho izany tsy manana excuse intsony tsika amin'ny fampiasana anazy. Mbola ho atoroko antsika moa hoe ahoana indray ny fampiasana Netlify sy Vercel amin'izay zavatra izay. Izay aloha ny vidéo androany. Izay ny challenge tsika androany. Ampiasao ny fichier Rive anankiray ao anatin'ny application na site web dia rehefa avy eo zarao ao anatin'le groupe hoe IT Squad. Ok. Meteo j'aime, s'abonner amin'ny canal. Afaka jerenao ihany koa ny canal YouTube dia loha.dev ny site web tsika. Dia ohatr'izay ihany koa any amin'ny YouTube raha hijery ny version le fampianarana amin'ny teny anglais ianao. Izay aloha ny androany ary. Mandra-piona daholo.